ireo loateny baovao. Fa ny hevitra mandidina ny tetibolam-panjakana 2020 sy 2020 lany teny Tsimbazaza omaly, manany mety ho fitsoahany ireo mpampiasa vola eo amin'ny tontolon'ny orinasa afakaba ny fivondronam-ben'ny orinasa afakaba. Tsy maintsy hisy fiantraika ny fanafoanana ny tombontsoa raketra ho azy ireo hoy ny fanehoan-kevitra. Mahita amin'ny telora sasa maraina ny tranony CNRIT Centre National de Recherche Industrielle et Technologique sy ny CNRE na ny Centre National de Recherche sur l'Environnement et ny fiadanana. Fifandrifinjavatra ve taorian'ny olana teny amin'ny parka Tsimbazaza misokatra ny fanadiadiana. Mirongatra ny aretin'omby amin'ny faritra efatra efa maherin'ny 85/75 amin'izao fotoana izao ireo omby voatily fa marary ny hemoparazita. Faritra efatra eto Madagasikara no efa ahitana io soritra aretina amin'ny omby io, ny any Vakinakaratra no tena lasibatra. Any ivelany nosa zeny fitsarana igadra heritaona sazy miantona miampionitra 5,700 €, ilay kitany baolina kitra frantsay Karim Benzema. Resaka firaisana tsikombakomba amin'ny fanaovana chantage niatra tamin'ny namany tao amin'ny ekipany frantsay ihany no mahavoafatotra azy. Miaraba finaritra topoko lasy topoko vavy amin'izao alarobe ariva izao, mpitiavana no anasaranao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny vaovao na rahantsika tao anatin'ny lohateny lehibe teo no isantarana ny fiarahana amin'ity hariva itia, nanaitra ny maro hatramin'ny androany maraina ary nampametram-panontaniana ny rehetra ihany koa hoe inona no zava-nitranga teny fiadanana Tsimbazaza teny. Fa dia tamin'ny telo ora sasany maraina no nirehetra ny tranony Centre National de Recherche Industrielle et Technologique sy ny Centre National de Recherche sur l'Environnement eny fiadanana izany, zany hoe ireo fitoerana ireo dia manao fikaroana momba ny teknolojia sy ny industrie ary ny tontolo iainana. Atreto aloha dia voalaza hoe fifampikasohana herinaratra no nitarika ny firetana misokatra ny fanadiadiana momba izany. Clarisse Razermanana sy Anjara Mananjoelina nijery ny fahavoazana teny an-toerana. Maikila firehetra tanteraka ny tao anatin'ireo trano nisehoan'ny firehetana: trano famakiam-boky iray, laboratoara roa, birao telo ary nisy trano fitehirizana entana ihany koa mai teo anivonitivony toeram-pikaroana ny fiadanana ity. Tamin'ny telo ora sasany teo eo no nanomboka nirehitra ny afo ny maraina ary tany amin'ny 5 ora sasany vaovao fehy tanteraka. Court-circuit no tombanana fanandohan'ny afo araka ny fanazavana azo teny an-toerana. Nony tonga tety an-toerana moa izany a ny mahita an'le fahamaizana nanontany gardien izay eto toerana dia nilaza ry zareo fa avy eo ampovoan'ny trano a amin'ny plafond no nitomboan'ny firehetana, zany hoe any ambonin'ny plafond moa zany ny filina ny jiramany mandeha court circuit zany nieritreretan'ireo gardien hoe findohan'le izy. Dia ny tonga baram-potoana ihany ny pompier fa teny mpamonoana le afo dia tsy ampy ny rano, dia teo no nitatra nakany amin'ny laboratoara sy nakaty amin'ny biblioteky le afo. Ny tena may zany a dia le biblioteky, ary ny tena nampalahelo satria misy boky sarisarobidy reny a may, dia ny laboratoirana productionna etanol misy depôt koa may a, dia misy bureau vitsivitsy mahay. Misy trano iraisan'ny CNRE sy ny CNRIT ireto ny aramboina ireto araka ny fanazavana nambara kosa fa tsy nisy biron CNRE ireo may fa trano fitahirizana entana sisany ho azy ireo atao amin'ity trano ity. Trano nampiasain'ireo stampo taloha izy io, ka rehefa tonga nitsangana reto foibe fikaroana tsika malagasy reto dia nyraisin'ny foibe fikaroana samy nanday ny tandrify azy zany nanana tao ny CNRIT a, dia nanana tao koa zany ny CNRE. Dia rehefa taty eo aoriana moa dia natolotra ho an'ny CNRIT daholo le trano zany
fady izay senereo zany nanana depôt tao amin'io trano anisan'ny voan'ny favoazan'io ihany. Misokatra amin'ny fanadiadiana, tonga teny an-toerana ihany koa ny polisy siantifika nijery mivantana ny zava-misy ary andray an-tanana ny fanadiadiana ny amin'izay tena antony na tonga ny firehetana ka niteraka izao fahapotehana izao. Nanokatra dihevitra ihany koa androany ny fifandrifin'ny fampidirana mponja ireo mpitantana ny valan-javaboary ao Tsimbazaza izay andro vitsilasa izay sy ny fahamaizana ity vontoeram-pikaroana izay misy ampahany any CNRE ity. Fantaniana mipetraka ny hoe misy ifandraisany ve ireo tranga roa samihafa ireo? Ny fanadiadiana ataony manam-pahefana no andrandraina fanazavan'ny sainy rehetra mikasika izay. Mbola hijanona eny Tsimbazaza isika, tsy ao amin'ny parka fa ao amin'ny lapan'ny antenimierampirenena. Fanehoan-kevitra manodidina ny fandaniana ny LFI 2022 izay nitranga omaly. Manany mety ho fitsoahan'ireo mpampiasa vola eo amin'ny tontolon'ny orinasa afakaba ny fivondronam-ben'ireo orinasa eo amin'ny zone franche eto amintsika izany na ny GEFP. Tsy maintsy isy fiatraikany amin'ny fanafoanana ny tombontsoa raketra hoy izy ireo zany hoe tsy maintsy antraika any amin'ny tontolon'ny asa ny orinasa afakaba izay mampiasa malagasy anetsiny eto amin'ny firenena. Maro ireo antsoantso avy amin'ny sehatra samihafa manodidina ity lalàna ity sy ny votoatiny, saingy tsy nitondra fanovana na hoe tsy nekenyireo depute teo amin'ny fivoriana ny arahany rehetra ny fanovana izay nentina mandisy fanantenana tanteraka ny zava-misy hoy kosa ny eo anivon'ny fiarahamony mpirenena andao ary raha ntsika ny fanadiadi Dina, eo amin'ny sary ny nangonin'ny anja Ramananjoelina. Na teo aza ny antso samihafa avy amin'ny mpandraraha tsy nitondra fanovana ny solombavam-bahoaka tamin'ny fandaniana ny tetibolam-panjakana. Miandry izay ho vokatry ny fampiarana ny fampianana ireo tombontsoa raketra ho an'ny orinasa afaka be izany sisany rehetra hoy ny GEFP ahina hiteraka fahaverezana samaro eto amin'ny firenena ity fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana ity hoe ny fanazavana azo androany. Ny fiantraikany voalohany moa zany hoe mety misy fiantraikany amin'ny mety ho fikatonan'ny orinasa sasatrasany zany raha hitany fa tsy maintsy misy tombontsontsony nipetrahany eto raha izay noho izay le fiantraikany tsy fahamarina toeran'ny fanajanany lalàna eto amintsika dia mety misakana ihany koa ny olona tsy hoavy ampiasa vodeto amintsika tsony raha ohatra hoe ao anatin'ny oserny orinasa afakaba toko eo ihany zay le tombontsoa le alàna tsika kely zay fa ny tena mampanahana an'io zany dia le fikitihana ny lalàna ny zone franche moa hoe ny fanjakana tongavana zany dia ny fanafoanana mihitsy lalàna ny zone franche la sécurité juridique zay fa niala aloha tamin'ny fidiniana voalohany ity ny fahitanay azy dia ny fidina ny fampianana ny hetra avy amin'ny investissement au lieu de ny réduction des impôts réduction des impôts sur le revenu par rapport aux investissements zany ny au lieu de 75% izy tany amin'ny lalàna mitey zone franche dia nampidiniky lalàna ity ho 25% izy dia misy an'le période de grâce tsy andoavana hiera miala koa tamin'ity zany hoe le période de grâce io zany a le rehefa tonga ny mpampiasa vola dia aorinany firy taona izy vao manomboka mandony impôt sur le revenu ne taloha izy io a dia 2 à 15 ans dia zao izy zany lasa 1 à 10 ans. Ankoatra izay fiovana lehibe hihatra amin'ny hotoana ho avy io ihany koa ary efa nampiakapeo ny mpandraraha ny fampiakarana ny aba amin'ny fanafarana bondion 20% tsy maintsy isy fiantraikany any amin'ny vidiny savony ihany koa izany. Hiakatra ihany koa ny hetra alaina amin'ny mpiasa amin'ny taona 2022 ary isany nanaovan'ireo sendikalista antso izany ny alohan'ny fandaniana ny lalàna. Ny azakazahana ny fandaniana ny LFI ary tsy nomena lanja ireo fanehon-kevitra avy amin'ny sehatra samihafa tao anatin'izany hoy ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Aiza ho aiza amin'izany ny tamberina andraikitra takiana amin'ireo parlementaira ho an'ny vahoaka ny fidy azy ireo hoy ny fanehon-kevitra. Na dia hoe io moa izany aloko politika tokony matsapa kosa ny depute sy ny senatera fa manana andraikitra manokany zareo amin'ilay hoe fiterevana an'ilay proposition ataony exécutif tsy hoe manarandrany fotsiny zareo ka manaky be fahatany fotsiny fa tokony mijery a mandanja zay hoe tombontsoa am-bahoaka ny vahoaka ny safidy an' zareo tokony manana zay hoe andraikitra tamiberina andraikitra any amin'ny vahoaka zareo hoe nanao an'ilay safidy mifanandrify marina miaraka amin'ilay zay hoe filan'ny vahoaka izay ary marina tokoa zay hoe izahay firaisamonim-pirenena dia tsy misazy tsy mitsahatra amin'ny teny hoe zao
zao zavatra tokony hitsina zao zavatra tokony asina fantanina mila hoe asina fanajadiana be kokoa nefa tsisy an'ilay fanitsiana aloha amin'izao kanefa ny heveritsika fa anisan'ilay tamberna andraikitra andrasantsika avy any amin'ny député sy sénateur zay a ary manateny isika fa hoe amin'ilay PLF amin'ny projet de loi de finance manaraka dia mba hisy an'izay amin'izay efa zary fomba fiasa raikitra eo amin'izao fitondranan-kehitrin'izao ny fanaovana sarisariny fotsiny amin'ny adihevitra momba ny tetibolam-panjakana enjehina ao anatin'ny fotoana fihetrany ny fandaniana ny tetibolam-panjakana ary mazava ho azy fa tsy misy ny fanovana fa lany ambongadiny amin'izay natolotry ny governemanta ny tetibola tsy antenaina hitondra fanovana amin'izany ihany koa ny anteny merandolona izay ny antokony fitondrana 100 isanjato fa araka ny efa fantatsika moa zany a dia lany ilay lalàna mifehyny tetibolam-panjakana teny anivo ny anteny mieram-pirenena ny antoko tima kosa zany hoe ny antoko izay manana député antokom-panohitra dia tsy nandray anjara tamin'ny fampandaniana izany inona no antony Clarisse Razermanana anjara mananjoelina tsy nisy niova tamin'izay nanolorany governemanta azy ny tetibolam-panjakana 2020 nanandalo teny amin'ny parlementaira azy lanin'ny maronisa tsy nasimpanitsiana na nasimpanovana izany misy 80 ireo solombavam-bahoaka nandray anjara tamin'ny tsangany tanana ka nandany ny tetibolam-panjakana 2020 nivoaka ny efitrano fivoriana kosa ireo depute mpanohitra tsy nandray anjara tamin'ny fandaniana izany manoloana ireo lesoka goavana hitan'izy ireo tamin'ny fombana mpandaniana ity tetibolam-panjakana ity araka ny fanenikevitra azo androany misy mivoalaza ny lalàna velona ny lalàna fehizoro sy ny lalàna sy ny fitsipika anatiny feny anteny mihirapirenena ary ireo a no mametra ny fomba fanatanterahana ny adivotra sy ny fandaniana an'ilay izy aty ireo anefa tsy voaja mihitsy tatao anatin'ny taona maromaro farany ary hatrany hatrany zay a efa niantso foana hoe anisan'ny fanavaozana voalohany takinay ny fanajanan'ireo fepetra ireo alohany idirana amin'ny adihevitra mihitsy satria ahoana moa no ahafahana miditra amin'ny adihevitra araka ny tokony ho izy na ny fempotoana raha ny fempotoana tokony anaovana an'ilay adihevitra ara tsy ampy voalaza mazava tsara io misy 30 farafahakeliny tokony ho tia anivon'ny anteny mihirapirenena fa hatrany hatrany a miainana nandritra izay taona vitsivitsy farany zay a zara raha misy andro vitsivitsy ny atongavany ety amin'ny anteny mihirapirenena dia mirotoroto be manao ny adihevitra ny asam-bomiera dia avy eo tereko masaka fotsiny ny fandaniana azy amin'ny fivoriana azon'ny daholo be atrehana teo amin'ny votoatiny nitondra fanitsiana miisa roa ny asam-bomiera fa ny hevitra avy amin'ny governemanta ihany nolanin'ny maronisa tao anatin'ny fivorinana atrehin'ny daholo be raha naveri ny asam-bomera 100 isanjato ny abantserana nalaina amin'ny fanafarana bondion tsy lany tao anatin'ny tsangantanana izany fa ny 20 isanjato avy amin'ny governemanta no nangatoavin'ireo maronisa toy izay ihany koa ny momba ny fanafoanana ny antoka amin'ny fanafarana PPN izay omena ireo mpandrara sasantsasany maro ny teboka tokony adinikevitra sy nitondrana fanovana ho fitsonjovana ny tombontsoam-bahoaka tao anatin'ity tetibolam-panjakana ity saingy tsy ny adinikevitra koroi ny avy amin'ny mpanohitra tsy hitataratra ao anatin'izany ihany koa ny tena fiatrehana fanarenana araka ny laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka fa ny laharam-pahamehana ho an'ny pôlitika ny mpitondra ho fiomanana fiatrehana fifidianana ho avy no mbana ho iatrahan'ny fanenikevitra maro ireo teboka nahazona fanamariana avy amin'ny solombavam-bahoaka nandritra ny fivoriana omaly saingy mijanona amin'ny mahafana mariana azy ihany izany fa tsy nanovany inonina tamin'ny volavolan-dalàna narosony governemanta hitantanana ny tetibolam-panjakana amin'ny taona ho avy io fa niverina tao anatin'ny ambiance na ny zava-nitranga teny Tsimbazaza omaly ihany koa ny teo anivon'ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity isan'ny nahavarinany mpanara-baovao maro moa ny hoe maninona no misy fanitsiana nataona depute teo anivon'ny asam-bomiera mahakasika ireo teboka samihafa efa noresahany Clarisse Razermanana tamintsika tamin'ilay fanadihadiana na raha tsika teo a fanitsiana efa nekena tany anivon'ny asam-bomiera kanefa rehefa tonga teo amin'ny fivoriana atrehan'ny besiny maro dia tsy nekena indray izany fanitsiana izany kanefa na any anatin'ny asam-bomiera nanomaronisa
nandany an'ilay volavolan-dalàna dia misy ny IRD avokoa izany. Fanontaniana izany isan'ny izany ohatra ny momba ny aba alaina amin'ny savony efa nyresantsika teo a, ny resaka orinasa fakaba efa nyresantsika teo ihany koa. Tsikaritra ihany koa fa tsy nandany volavolan-dalàna io ireo solombavam-bahoaka fa ao anatin'ny mapara manona ny fitondram-panjakana izany a tamin'io omaly io. Ampahampanazavana nenti ny depute Fidèle Razarapera. Ny aty amin'ny asambo miara dia tsy asiny atao amin'ny fivoriana azo be sy ny maro atrehana fanitsiana le izy. Inona zany ty tsika tenenina amin'izany? Ny mpanohitra tsy miova position, tsy mampandany ary tsy mandany ilay tetibolam-panjakana. Fa matoa zany io lany amin'ny asambo miara misy RD zany mandany an'ilay fanovanan'ilay lalale lalam-pifidianana. Ny zavatra ny kitiny vo miara zany tao. Dia nefa rehefa tonga ary amin'ilay azo be sy ny maro atrehana miverina tsisy fanovana sy fanitsinana kely aza ao anatin'ilay tetibolam-panjakana. Dia ho tsika hoe mbola ny RD ihany zany nanao an'izany. Dia afa-baraka zany lay samy RD, afa-baraka lay mpitondra fanjakana hoe mba misy RD tonga saina mieritreritra vahoaka, fa misy RD tsy tonga saina fa rehefa tenenina hoe a gauche hop any gauche daholo na ho any akady RD tsy manina gauche e gauche tsika zao ka. Dia tomponantoko ary zareo amin'io zay moa somary nandatsa zany maly hoe nefa mpiakatra ny roapolisanjato ihany moa nareo kinona ny olana raha taonareo tonga hatrany amin'ny efapolisanjato any tezitra mifotafota mihitsy ry zalahy. Io koa moa arakaraky ny alava zany ny mifanakaiky le ihanyna dia mora tezitra kely vao fanakaiky. Dia zay fotafota be mbola le fanahonareo zay rapitso a a fotafota be lay solombahambahoaka am'le fanakaiky le zangah izy io ohatra zany adihevitra nge ny entinao amin'ny anteny mirapire asehoi ny hevitrao fa tsy voatery fotafota be anao rahalahy. Zay zany le izy ka zao mba mila mahay paikady any rehefa manao zavatra. Faravaratsiny zany a ny baikona le tao amin'ny vomiera hoe aa tsy tokony ifanohitra ny zavatra aty aminareo aty amin'ny vomiera sy aty amin'ny fivoriana azo be sy ny maro atrehana. Ka rehefa ohatra ka ny laninareo tany amin'ny vomiera folo isanjato dia tokony manaraka zay zany le ta aa tonga dia aseho mihitsy satria ty le tezana avy any an-tampony le mpitondra. Zay zany nahitanao hoe baikona io anteny miara-pirenena io zany dikany. Dia zay nge le fahafambaraka hitantsika zay mahatonga any amin'tenareo hoe aza maiky aloha fa aleo iseho tsikelikely ny aratsy n'le fitantarana an'le raharaham-panjakana hoe ny mpitondra eto amintsika le fahefanam-panatera dia ny baiko ny fahefanam-panao lalàna fa soa ihany fa reo mpikambana ao anatiny vomiera ny fitantanam-bola ny toekarena ary ny tetibola dia tsy manaraka an'le baiko ny fahefanam-panatanteraka. Bravo anareo IRD ao anatin'ny commission finance eto dia misaotra anareo ka ary mitoraka voninkazo mihitsy satria maninona nareo faravaratsy mba manana fitiavantanyrazana fa ary be karamatsaka retsy e zay avy any ambony midina e amena zay midina lany alleloia. Dia ihona ny ataon'le depute IRD mba hoe matsapa fa mizavatra tsy mety io tetibolam-panjakana io. Aleo rahalahy tsy miakatra ao zahay fa manino tsy te ho tompona anjaikitsy amin'ny ty raharaham-pirenena zay misy le fiteny a tsy ta ho tompona anjaikitsy amin'ny ty raharaham-pirenena aty koa rahalahy fa haitegna tsy fitezan'io fe aleo aloha tsy miakatsy aleo tsy miakatsy fa manahira raha toy misy dikan'izay somaboaka IRD eto a no resana tsy te ho tompona andraikitsy ao anatin'le raharaham-pirenena dia aleo nizy tsy mipointe ao dia hoe rehefa avoaka sara iza ny nandany any tetibolam-panjakana io dia mba tsy ao ny sariny zany farafaratsiny hoe za tsy tao tao anatin'izay. Ny tantara tsy te ho tompona andraikitra eo anolohan'ny tantara hoy ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera teo ny tantara tokoa no ahafahana mahita zany hoe ahoana sy ahoana ny fivoarany ity raharaham-pirenena ity aloha fa dia lany aloha zany iny a ny tetibolam-panjakana 2020 sora arivo teny anivo ny antenimierampirenena dia ny anyanivo ny antenimierandolona moa efa mahazatra ihany ko a tsy dia misy fahagagana loatra andrasana amin'izany. Mandeha ny feo amin'izao fotoanaizao ary miteraka devitra ny anivo ny tontolo politika amin'ny ankapobeny eto amin'ny firenena hoe ividy fitaovam-piadiana hatrany amin'ny 7 milliard ariary ny fanjakana. Isany naneho hevitra momba an'izany moa ny mpandinika fiarahamonina mahery lanto manandafy. Ho an'ny solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafidy tany Marolambo kosa dia nambarany hoe efa marefina hoe efa ioaran'ny toetrandro ny laozany toetrandro ary ny maromarina kokoa ny fitaovam-piadiana ho an'ny mpitany filaminana eto amintsika ka tsy tokony olana ary tsy tokony isakana ny fividianana
fitaovam-piadiana vaovao mikaelandry anjaka roka randriamiaingoso. Mila mahafantatra tsara ny atao hoe laharam-pamehana ny mpitondra hahafahana malala ny tena marary ny vahoaka ankehitriny. 100,000 ariary raha ny loharanom-baovao no hividanana fitaovam-piadiana ho an'ny mpitandro filaminana. Raha misy izany dia azo heverina fa afaka manampy sy manentsina ny lavaka eo amin'ny lafiny toekarena sy ny sosialy izay latsaka ka terena ankehitriny hoy ireo mpandinika raharaham-pirenena. Raha ntsika ve manana possibilité opportunité ahafahana manao fiaraha-miasa, maninona tsy any amin'ny sehatry ny fambolena, tsy any amin'ny sehatry ny fiompiana, tsy any amin'ny sehatry ny fampandrosoana na ny lalana manaovana an'izany zavatra izany a, fa ny fitaovam-piadiana. Misy ve atao amintsika menasy avy any ivelany a, mety hoe ahavoakasikasika ny fiandriam-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao? Angamba tsy isy izany. Raha ohatra ka hoe inona moa izany tena ilaina an'izany fitaovam-piadiana izany, anenjehana taalo zay ny tokony fanontaniana ka mba anatsara ny aneriana any moa zany, de zay ny zavatra tokony atao. Atsarao ny sekoly, atsarao ny fampianarana, atsarao ny fandraharahana sy ny famboronana asa mba tsisy ny le taalo. Azo antoka ihany koa ny ampiakatra 500,000 ny vola ao anaty kitapom-bolam-panjakana sy ny arikarena fahobe ho an'ny firenena izany raha ny fanazavana hatrany. Ahina ihany koa ny fitoran'ireo fitaovam-piadiana ireo amin'ireo izay nanafatra azy toy ny niseho tamin'ny 28 raha ny fanazavana hatrany. Ny fitaovam-piadiana tao inona e? Tsy efa ampy angamandreo hoanina antsika ireo sa inona zay io ny fitaovam-piadiana inge mety nifototra aminao ihany rehefa tena efa nisy zany tamin'ny 2008 nanavatra conteneur, tonga ny conteneur amin'ny mars 2009. Fototra tany amin'le olona nanafatra azy le zavatra tao anaty conteneur, mitondra ny équipementier mety avy any Chine. Misy offre zany tany amin'ny offre de service angamba tamin'zareo tany Egypte tany, mety misy olona mpanamboatra basy na tsy haiko de nameany offre io de iny moa fa nefa ny antsika nge nisy avion anankiray teo nafarana le avion. De ny avion iny tsisy budget tao amin'ny défense, nalefa tany amin'ny banque centrale. De banque centrale nandoha an'le avance sy le 4 million nanaovana an'le ihany. De iny avion iny misy annuité indiana rehefa avy eo. Zay zavatra ia tokony défense samy mandoha an'izay zavatra ia. Tokony réaménagena zany ny budget nomena ny défense tsy nisy nefa zay zavatra zay. Banque centrale kosa tsy anaiky tsony efa nanao avance indépendance na migration. De iny nalain'ny tompon'ny avion. Ankilany nanambara ireo solombavim-bahoaka fa azo atao ny manafatra fitaovam-piadiana 5,000,000 anokanana vola tahaka izany ihany koa ny lafiny sosialy. Misy ireo mpitary tafiky raha izay ny filazako azy ambaratonga mpahefana ao amin'ny tafika ao no hamaritra hoe laharam-pamehana tokoa. Indraindray mantsika tsy mahita hoe tena ilaina ve le fitaovam-piadiana sa tsy ilaina, nefa ry zareo mety hoe tena ilaina le izy. Ery zareo zany mahita an'izay situation zay, so kosa nga hoy aho zay a, satria zahay tamin'ny nampiasan'ireny basy ireny a de za manokana misy safidy ety ny basy ity firako rehefa examen, satria ny basy tonga teto amintsika ne ka efa tany amin'ny 1900 firy, so de zay mahatonga le dalo tsy mety maty na ty firina any an-danitra de ny feny vo, so de le basy mihitsy ny tokony soloana mba havoatifitra ny tena izy ka mety raha izay ny fijejerina de rarinrampidirina le basy. Fa kosany hoe tokony hanokanana vola mitovy amin'izay ihany koa ny sosialim-bahoaka. Mbola tsy nisy aloha hatreto ny fanazavana ofisialy avy amin'ny fiadidiana ny repoblika mikasika ity vola 100,000,000 ariary hividianana fitaovam-piadiana ity, saingy tamin'ny fivoria ny komeza no fantatra izany. Andrasana ny vaovao ofisialy mahakasika izany. Ary sao dia ilay basy marina amiloha ny tokony hosoloana satria hoe tifidanitra efa nahavofety eto amintsika ny solombavim-bahoaka ny Marolambo no nilazan'izany teo, mampieritreritra tokoa aloha izany manoloana nefa fahanterany fitaovam-piadiana ampiasainy mpitandro filaminana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Na izany na zany tsy manala ny hoe tokony ho ao anatina rafitra ara-dalàna sy mazava tsara ary mangarahara tanteraka ireny satria ny fanontaniana aloha hatreto fanontaniana mipetraka na ireo fitaovam-piadiana nampidirina ny aloha ny 15 Janoary 5 sy 8 aza
tamin'ny fotoana izay naranto tamin'ny fotoana nanaovan'ny filoham-pirenena ankehitriny fianianana dia tsy mbola mazava amin'izao fotoana izao ny amin'ny hodidiny fomba nanafarana azy sy ny antony nanafarana azy mangarahara daholo moa zany ary dia takitsika amin'ny maha mpanao gazety sy amin'ny maha olom-pirenena ihany koa pejy BDB ny filakevitry ministra androany misy fanendrena manatompona araiky mpanjakana ambony samihafa fa misy teboka vitsivitsy reto zany hovitinina amintsika ihany aloha nankatoavana teo anivo ny filakevitry ministra zany fa raisy ny fanjakana tanana ny droit et taxe amin'ny fanafarana na importation na angidimby miisa roa ilaina amin'ny hetsika iadina amin'ny andiam-balala izay vatsiny ny tetikasa mihonjo vola izany izy moa zany dia ao anatiny koa ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary vatsiny ny banky raisam-pirenena vola angidimby roa nafarana mba hahafahana manatanteraka ny hetsika sidina anaraha-maso sy iadina amin'ny andiam-balala eto Madagasikara importation moa zany na fanafarana ireto angidimby ireto fa misy fanazavana koa ato hoe ireo vinanina ho tonga eto Madagasikara amin'ny 25 Novembre izy ireo a dia ny ray a kasaina ampiasaina mandritra ny enim-bolana eo eo ny 25 Novembre ny faharoa kosa dia kasaina ampiasaina mandritra ny 5 volana izany hoe manomboka amin'ny ray janoary 2020 sy 2000 izany ankoatran'izay moa dia misy fankatoavana fampiasam-bola voasoratra ao anatin'ny tetibolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo anaovana ny tetikasa maintso sy ho fanampiana ny tetibola anefana ireo asa vita tamin'ny taona 2020 amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy izany ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina dia ny fangatahana fanomezana crédit complémentaire mifandraika amin'ny programme d'investissement public ao anatin'ny tetibolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo andoavana ny fitohizan'ny asa sy ny fahazoana fitaovana izay natomboka tamin'ny taona 2020 ankilan'izay a dia maromaro ny volavolan-dalàna nankatoavana toy ny momba ny agrégation agricole eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana hatrany izay ny amin'iny ay dia ny fanafoanana didim-panjakana aiza izy teo fanafoanana didim-panjakana misy fanafoanana ny fanendrena ny tale misahana ny parka botanika e zoologika dia tsy tsimbazaza ivadika pejim-bavao hafa kosa isika ny fitaterana miankina amin'ny kajy rehetra amin'ny fandanian'ny fiara isaky ny kooperativa no nijerena ny fampiakarana ny saran-dalana amin'ny zotra nasionaly sy regionaly ny lalàna tamin'ny taona 2020 mamaritra ny fitaterana ihany koa dia efa mazava fa malalaka amin'ny fampiakarana ny saran-dalana ny mpitatitra tsy mandah izy ireo zany ny amin'ny fifampiresahana amin'ny ministera raha hoan'ireo kooperativa saingy tokony anana vaholana ara-teknika sy mazava anoanana ny heviny izy ireo hatramin'izao mbola mitazona ny fanapaha-kevina moa ny mpitatitra fa dia tsy maintsy hiakatra zany ny saran-dalana Mikael raha marolahy andry raha arimanana fitopolisanjato ireo mpitatitra no miasa amin'izao fotoana izao noho ny fidirany trosa sy ny fahasimban'ny atsenany fitaterana no tsy nahafahana ireo 3 sisa ny asa intsony amin'izao fotoana izao raha ny makasika ny saran-dalana indray 8 teo tsy nisy fiakarana ny saran-dalana hoy ireo kooperativa tao anatin'izay anefa nisy hatrany ny fidinana fa indrindra ny fiakarany vidintsolika izay manodidina ny 4.2 lafindrony nanaovana kajy ka nahafahana anjery ny mety ho fampiakarana ny saran-dalana hoy izy ireo voalohany amin'izany makasika ny fandaniana ny solika noho ny faharatsiany lalana ao anatin'izay fandaniana izay dia 3 ny saran-dalana dia lany amin'ny solika avokoa faharoa makasika izany ny fijerena ny teo amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana isan'izany ny fijerena ny fiakaran'ny vidin'ireo kojakoja ho an'ny fiara raha kely indrindra dia manodidina ny 2.5 sy 1.5 isaky ny mandeha ny fiara iray ny vola tsy maintsy homanina makasika izay kojakoja izay tamin'ny volana jolay teo no nisy ny aviana amin'izay fampiakarana ny saran-dalana izay efa bolana ty aoriana tapaka ny hevitra taorian'ny fivirombehan'ireo kooperativa ny tokony ampiakarana izany raha ny fanazavana kajy tsotsotra fotsiny no meko a kajy tsotsotra
ny frian'ny mazanga ny tomobila mandeha valo ambin'ny folo ny sezany a tsy maintsy anankiray aloha double chauffeur zay ny lalàna fito ambin'ny folo zany sisa le seza amin'ny 150,000 d'accord ny solika mahatonga le mazanga telo etsy frian'olona folo zany a lany ny solika nisan'ny seza tavela fito de raha amireo fito ireo indray a karamany chauffeur miala ny seza anankiray enina sisa le seza amireo enina sisa tavela ireo a miala indray a ny depense eo amin'ny départ ataontsika hoe seza raiko dimy sisa tavela de manaova kajy ary sika doublage ny chauffeur karama miala ny seza ray efatra sisa tsy maintsy mitondra entambe ao ambony ao ikompony seko n'le izy raha ohatra ary zany ny lalana iny a mbola misy tsy fandriam-pahalema de mbola miala seza ray indray iny ipetrahan'ny eskorta de mbola izay mpitatitra koa a no miantoka niny eskorta iny any amin'ny fanampiana entana hoentin'ny fiara iray araka izany no akan'izy ireo avola afanampiny hafahana aminjery ny elanelana amin'ny fandaniana pokaty ihany koa ny fanapaha-kevitra noraisin'ny ministera amin'ny fananganana ity komity andiniana ny fampiakarana ny sarandalana ity hoentran'izy ireo lalàna ny tokony arahana ary fanazavana ara-teknika no andrasan'izy ireo raha ny fanazavana trany feiny tsy azo hidivirina ny fiakaran'ny sarandalana amin'izao akatoky ny fety izao mirongatra ny aretin'omby amin'izao fotoana izao a trany amin'ny 4,750 ny voatily fa marary amintsika miteny zao zany resaka ihany ko tsika hoe nakaizany vaksiny ireo vaksiny hafa koatrany covid a miteraka resabe ihany ko zany ny tsy fandriam-pahalemana ihany ko araka izany dia nitondrany ny premier ministra teo aloha Monjaroindefo fanekevitra tamin'n'ity androany ity ho anatin'ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampalalam-baovao tsika dia resaka moa ny velorano aiza ho aiza izy io raha ohatra ny hoana ny fanantenana avitan'la velorano nampanantenana ho tanterahana atao anatin'ny dimy taona amin'izao teboka misy antsika izao zany hoe aty amin'ny faran'ny volana novembre ny maresaka iraisam-pirenena moa misy an'ilay sazy izay azony ilay mpilalao frantsay Karim Benzema misy teo raha tsy diso a tsy ato le ay ato ny plateau Karim Benzema eo amin'ny resaka baolina kitra rehefa avy eo ny fotoanantsika aza misaraka aminay ary ny hotoizantsika ny fahampahalalam-baovao anampy amin'ny fitadiavana fa mahatsimbola entina manao ny vinan'ny filoham-pirenena izay efa navadika ho programa moa zany na ny pem ny kabinetra Rothschild & Co efa milana any amin'ny fahefataona hitondrana ny firenena ny mpitondra amin'izao fotoana izao raha tonga ny volana janoary 2020. Omaly no resantsika tatao anatin'ny fampahalalam-baovao tao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny hoe saika misy fitakiana etsy misy fitakiana aroa ary saika hoe volatsy voalohany fanjakana daholo ny anton'izy ireny amin'izao fotoana izao tsy atokisana iroso amin'ny fitoniana ara-politika ny zotra misy ny firenena raha ny fanehokevitra mivantana na akolaka mivantana ho an'ireo mpiantsehitra eto toerana ary akolaka ho an'ireo mpiara-mombonantoka izay ny fandimby tatoato izany manana fanahiny izy ireo ny amin'izay ho filaminana izay indrindraindrindra amin'ny firosoana amin'ny fikarakarana fifidianana aiza hoiza tokoa moa ny zava-misy amin'izao fotoana izao raha ny vihina napetraky ny fitondram-panjakany aiza ho aiza ny zava-misy aloha ny velorano tsy dia hita mazava ihany resahana izy io rehefa misy ny fionana amin'ny vahoaka resahana izy io rehefa eny amin'ny aino amanjery fa ilay hoe ny fanarahana tany amin'ny taona 2018 sy izay tanteraka amin'izao fotoana izao na ho tanterahana atao anatin'ny roa taona ambiny mampimetram-panontaniana hoe aiza ho aiza izany ny zava-misy any koa eny amin'ny fiarahamonina dia ny fahasahiranam-bahoaka ary tsy ahitana taratra na sori-dalana hoe io fa mihatsara izay atao hoe fiainam-bahoaka izay raha ny zava-mitranga androany iainan'ny malagasy voaprofo ihany koa raha ny zava-nisy ny lojika tao anatin'ny telo taona fa tsy dia misy fahagagana azo antenaina hitranga intsony ao anatin'ny roa taona ambiny amin'n'ity manda ity dao raha ntsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny androany no tsinotsiniavina tamin'izany fotoana izany ny kandidara jaonarimampianina raha nylaza fa tsy misy fagagana amin'ny fampandrosoana ny firenena fa nifototra aloha no efa mijoro taorian'ny efa taona nitondrany ny firenena dia navadika mihitsy aza ny dikan'ilay hoe fisandratana 30 sy roa arivo
norabirabiana hoe amin'ny telopolo sy roa arivo ve izany voiasan'ny fitondrana. Nampangaina hoe ny fitondrana teo aloha ny be kolikoly sy fitantanan-draharam-panjakana tsy mazava indrindra. Dia ny fanohitra amin'izany ny nambarany kandidan'ny rajoelona tsy misy andraso-andraso fa ny atongavany eo amin'ny fitondrana no ela. Efa vonony sy ny velorano ny anova ny faripiainany vahoaka malagasy sy anatsara ny fitantanana ny raharam-panjakana ny fiainam-bahoaka sy ny sehampiariana ary ny fampidiram-bola ny isa-tokantrano. Na eno izany daholo Madagasikara iray manontolo. Tokony iverina nazava amin'ny vahoaka ny antony tsy mahatanteraka ny 50 isanjato ny velorano ny filoham-pirenena tamin'ny fisasahany mandat teo hoy ny elatra sasany izay manohana azy ary mbola te indro ny ahatanterahan'ireo nofinofy nampanantenaina. Manana excuse na antony azo ambara ny filoha dia nifisiny ny valanaretina coronavirus efa io rahateo no alaolana sesikireo mpitserasera mpomba ny fitondram-panjakana. Ny fitondrana rajoelona tsy sananao bilan ny mandat tsotra ny antony fantatry ny fitondrana tsara fa tsy andresy lahatra velively io alaolana io. Tsy ny coronavirus no fototry ny olana eto fa ny fanapaha-kevitra noraisina sy ny laharam-pahamehana faritan'ny mpitondra. Efa nitondra herintaona sy telo volana ny mampara vao tonga ny aretina saingy mialoha izany tsy nisy velorano nanomboka, tsy nisy famatsiam-bola hita. Ny arahana hita teto ny tantara fananganana kolize sy fanovana ny vato vy na beton tao anaty rova fa nitofana tany natao ambolehitra tetsy ambohitry manjaka fanoerana ny mpanohitra sy fampandresena ny kandidam-panjakana tamin'ireo fifidianana ny fandimby no natao maika. Dia ny koropahana ihany koa ny fidiran'ny fanjakana nareo olona manodidina ny fanjakana tamin'ny sehampiariana rehetra ny diran'ny fanjakana ny famerana ny vidin'ny lavanila mitsipozipozy sy anjakany ny varomaizina ilay sehampiariana. Manjaka toka nareo mpandraraha akaiky ny fitondrana ka hatramin'ny vola eny amin'ny banky dia tsy ahitana any amin'ny faritra. Ry zareo mitondra vola amin'ny fiaramanidina avy aty Antananarivo rehefa akaiky vita kampanya izay vao milaza manana vola omena ny mpandrarahan'ny banky aty antoerana hoy ny angom-baovao ny gasy patriota momba io olana lehibe io. Ny lavanila izay tokony hamelona tatsahana aliny sy antoka devizy an-tapitrisan'ny dolara maro ao anaty kitapom-bola mpanjakana. Dia io tsy mety maro-toerana io ny sehampiariana amin'ny alalan'ny harena kibon'ny tany ministra tsy misy ny etralaina amin'ny mpanondrana volamena nampiakarina misy anarana manam-pahefana mpandraraha olona mialokaloka ao anaty fitondrana miverimberina. Ny fanavaozana ny kôdy minie tsy hita hoe aiza nefa efa nampanantenaina fa harotsaka eny Tsimbazaza tamin'ny fivoriana ara-potoana voalohany tamin'ity taona ity. Eny ny resaka ecolage, ny resaka pourcentage, ny raketage tamin'ilay vatosoa 5.7 grama tratra izay nambara fa nanaovana fanambarana osoka farany teo. De tonga hatramin'ny tsy fanekeny ny mpiasan'ny ministera anaso ny taratasy fanondranana ireo vatosoa ara-dalàna no ny tahotra sy ny atezerana. Loharano mbola be ho an'ny kitapom-bolam-panjakana fa na manao tetikasa maro anefa ny vola ampidiry ny harena kibon'ny tany raha tsara tantana. Hatramin'ny fitantanana ny vola sy ny asa-panjakana ahenoana fitarainana sy lonilony, teknisianina sy mpiasa-panjakana maro no matsiary fa atao tsinotsinona ary velotaraina hatramin'ireo izay azo ambara fa voafehiny obligation de réserve. Takireo teknisianina eo anivon'ny inspection générale de l'état misy ny fahatsapany ny syndikat ny mpiasa ao amin'ity sampandraraha ity fa mirondrona ny asy ny asan'izy ireo ary voailikilika matetika izy ireo nefa izy ireo no antoky ny fitondrana tsara tantana. Ny IGE no manao ny fitsiriana ny fitantanana ny volam-panjakana, ny fampanajana ny fenitra amin'ny fitantanana izany, ny ady amin'ny kolokolo sy ny ady amin'ny fanodikodonana volam-panjakana. Tsaroana tokoa ilay tatitra nataon'ny IGE izay nahitana ny anaran'ny olona ambony iray momba ny voalaza fa fandikan-dalàna ara-bola tao amin'ny orinasa SMMC 5 tony tsy nisy akory. Tsy lazainy intsony ankoatr'izany ireo tsenam-barom-panjakana maro be andrenesana fitarainana na ireo tonga hatreny amin'ny Bianco na ny PAC na ireo vaky ambatolampy an-gazety na an-tambajotra dia mijanona hatreo. Resaka fitantanana ny volam-panjakana daholo ireny tsy nisy tamin'ity fitondram-panjakana ity ka hoe nisy folo andro tsy nandrenesana raharaha na afiera vaovao hoy ny fanamarian'ny mpanara-baovao. Voalaza matetika fa nitetikasa sy ny fotodrafitrasa izay nandanindra jaonarimampianina mondro kely izany hoe lovana velany teo aloha no manavitra matetika ity fitondram-panjakana ity amin'ny resaka zava-bita. Nefa na dia nitetikasa efa vita fifanarahana tamin'ny fitondrana teo aloha aza maro no nikatso sy ny hisatra ary tsy nitoeram-potoana no ny fanapaha-kevitry ny fitondrana. Isan'izany ohatra ny fanamboarana ny autoroute Tanàna Toamasina
efa nahitany fitondrana teo alorina sasino vonona ny anao azy efapolo sy roanjato tapitrisa dolara izany, saingy rehefa tonga ny fitondrana kehitriny dia nailika fotsiny orinasa efa vonina io. Dia efa nisy indray ny appel d'offre natao orinasa sivy no vonona na raha ny fionana tamin'ny ministra fa tsy nisy toiny. Hita amin'ny gazety aty aoriana fa hoe valonjato tapitrisa dolara no anaovana izany. Dia raha mahita izao fa mbola hifampitadiavana ny famatsimbolana tanterahana izany. Dia takizany ihany koa ireo flyover roa nampanantenaina teto andrenivohitra voasongy ny teleferika indray. Ity faran'izay tsy tao anaty velorano akory ary tsy ho vita ratsy volana jona telo amby roapolo sy roa arivo enimbolana mialohany farany mandat. Antony maro tahaka izany no ilazany ny marabaovao izay nylokalokany izao fitondrana izao tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Na ny ampatero ny fotodrafitrasa nampanantenaina fa atao ao anatin'ny dimy taona izay ity tsy hita ihany. Tsombotsombony hatrany no natao izany hoe sady tsy hahavita nouvelle ville ara-potoana no tsy hahavita autoroute no tsy hahavita dimy alina logement izay efa nampidinina tsikelikely taty aoriana hoe efatralina dia avy eo ireo hoe telo alina. Ny niafarany aza moa voalaza mihitsy fa tsy fanjakana indray no anao azy anova zavatra hatra izy ny fiaraha-miasa amin'ny kabinetra Rothschild and Co. Taiza tokoa ny mety fiovana fanontaniana moa zay fa nresaka teleferika ihany tsika tao anatin'ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampalalam-baovao ny ekeniny maronisa tamin'ireo mpanolontsaina teo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra ny fanatanterahana ny tetikasa teleferika araka ny vokatry ny fifidianana izay natao androany. Ireo mpanolontsaina ny fidiny tsy nilaza fa tsy mazava ny fanatanterahana io fifidianana io. Tsasela anjara feno sy Gina Rajaonarso. Tokony olaniana tamin'ny alalan'ny tsangatanana hita teo ampabemaso saingy tsy nanaiky fa nangataka fifidianana miafina vote secret ireo mpanolontsaina miara-dalana amin'ny ben'ny tanàna. Maro nisy izy ireo ka tsy maintsy izay no nirosoana vita ny fifidianana toy izao ny vokatra: valo amby roapolo nanaiky, dimy amby roapolo ny tsipaka, iray nanao vato maty tamin'ireo mpanolontsaina miisa efatra amby dimapolo ny atrika ny fivoriana. Mazava arak'izany fa nekeny maro nisy amin'ireo mpanolontsain'ny tanàna ny ametrahana ny teleferika eto andrenivohitra. Adevitra be ny an'ireo samy mpanolontsaina tahoriany ity fifidianana ity. Ireo mpanolontsaina avy amin'ny komba miisa roa nilaza ho samin'ny tsipaka. Ny mpanolontsaina tia efatra amby roapolo ihany koa efa nahazoana vaovao hoe hitsipaka kanefa tsy arakarak'izay ity vokatra ity. Ireo mpanolontsaina nilaza ny nifidiny tsimo mamerina ombenombeno fa tsy laram-pahamehana io teleferika io. Efa nanamafy izany ihany koa ny avy eo anivony Union de Base pour la Révolution de Madagascar hoe tokony hananganana orinasa nomezana asa ho an'ny tanora ny tetibola natokana ho amin'izany. Na izany na tsy izany nefa efa karazana fombafomba ihany sisa ity nandaniana azy teny anivony mpanolontsain'ny tanàna ity satria ny fifanarahana efa vita sonia tany Frantsa efa mipetrapetraka avokoa na ny volapindramina anamboarana izany izay mitetina roa amby dimapolo amin'izato tapitrisa euro ny fanomboan'ny asa izany izao no andrasana. Ao anaty koa moa zany ko ny sonia rehefa vitako ny vola efa fantatra hoe ho azo zany anaovana ny teleferika, inona ny tranga raha nolaviny teo anivon'ny fiadidinana Antananarivo tokoa moa zany ny fametrahana zany a, mety hoe nafindra tany Fianarantsoa ve? Fanontaniana ihany zany ohatrany hoe lasa lo loatra ve le fanaovan'ny sonia sy ny sisa, fa zay moa niendriky ny fanaovana ny raharaham-panjakana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ndao ndray tsika iresaka fahasalamana re, tsy mbola iresaka COVID aloha. Sarotra tadiavina amin'izao fotoan'izao ny vaksiny BCG sy ny DDCOC polio eny anivon'ny tompa salamana efa miakatra eto andrenivohitra ireo voateraka kely amin'ny kommune manodidina na Antananarivo manao vaksiny ny zanany. Raha ny loharanom-baovao anay dia efa roa volana no niaina tao anatiny na tsy fisiny zany vaksiny zany ny tompa salamana na miakana na tsy miakana, indrindra ireo any amin'ny faritra lavitra zany ny BCG izay vaksiny miaro amin'ny aretina raboka izany aretina izay mamono olona maro eto Madagasikara isataona Mikaela Andrianjaka sy Rova Randriamiangison. Ifampitadiavana ireo tobim-pahasalamana misy ny vaksiny BCG amin'izao fotoana izao. Maherin'ny iray tapitrisa isan taona nefa ny olona maty vokatry ny fitondrana ny raboka na ny tuberculose manerantany. Anisan'ny mampiakatra eo antotanisa io anefa ny tsy fahavitana ny vaksiny BCG izay miaro amin'ny aretina. Dia ny voateraka ny zaza dia atao vaksiny BCG. Mifantoka amin'ny fitsaboana ny COVID-19 ny firenen-drehetra ka adino ny fitsaboana ny tuberculose hoy ireo mpitsabo.
Efa misy ihany koa amin'izao fotoana izao ny andrana atao amin'ny vaksiny BCG io iadiana amin'ny COVID-19. Voporofo arabetsaka ny manaporofo zany amin'izao fa masitrana miaro misy hery fiarovana ho an'ny olona izay nanao BCG zany misy hery fiarovana miaro amin'ny COVID. Arabetsaka ireo firenena manao andrana teknika amin'izao, andrana klinika moa izany izay mampiasa ny BCG ho vaksiny iadivana amin'ny COVID. De zay mety ho antony lehibe mahatonga an'izay fahatapahany tsy fampiana vaksiny zany amin'izao. Atraikany moa zany mazava ho azy hoe tsy voaharo zany le olona mora kokoa ny diran'le mikroba mahatonga ny tuberculose anatin'le olona zay indrindrandrindra moa zany ho an'ny zaza satria ny zaza dia marefo amin'ny hery fiarovana. Misy fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny olombelona ny tsy fahavitany vaksiny BCG izany hoe mora kokoa ny azahoany aretina raboka, tsy ny kohaka ihany ny fomba fisehony fa marary manontolana ihany koa. Fantanina mipetraka kehitriny ny hoe aiza ho aiza ny fividianana vaksiny, ny vola tokana amin'izany tanatin'ny tetibolam-panjakana ny sipantsiana 2022 mitentina 10 miliara sy 2.7 tapitrisa ariary. Ho an'ny volavolan-dalàna mifehy tetibola taona 2022 lasa 4.0 miliara 40.7 tapitrisa ariary ny volana tokana ho amin'izany. Nisy fotoana nefa izy io adino tamin'ny taona 2022. Izy io a afeko governer sy prévoir. Nisany a tamin'ny taona izay tao amin'ny atemiran-dolona teo aloha. Izay dia niady mihitsiny tamin'io a satria tsy tao anaty resaka elefi amin'izao malaza be ary elefi tamin'izany tsy tao anatin'ny elefi mihitsy ny fidiran'ny vola participation ny ministeran'ny fahasalamana any amin'ny omesy momba ny PF. Zany hoe efa niady mihitsy n'izay vokatra io ange ka any ariana any mety zao de zao fa nyvokatra io amin'ny heritaona vitareo a tsisy vaksiny zany. Voalohany indrindra voateraka ray volana dia atao BCG ny zaza rehetra zaza malagasy anaty vaksin obligatoire io. Nefa ny tsy io ihany koa nefa misy dite polio miaraka aminy ihany koa fa hita zany le BCG zany le sahatsika efa tsisy ny BCG dia irongatra ny tuberculose. Momba ity vaksiny fampitiadiavana ity rehefa nanontaniana ny DPV izay sampandraharaha-miandraikitra ny fitantanana ny vaksiny, nanambara izy ireo fa tsy manana olana amin'ny tahiriny ministera fa ny famatsinany amin'ny CSB no misy olana. Fanontaniana petraka ny mifampitady amin'ny vaksiny amin'ny tobim-pahasalamana ny hoe tsy efa olana ve izany. Aretin'olona no nresantsika teo miankina amin'izay resaka vaksiny izay. Aretin'omby indray ny vaovaontsika manaraka araka ny nambaranao teo dia hatrany amin'ny 4.5 sy 5 amin'izao fotoana izao ny omby voatily fa marary ny antsoina hoe hemoparasite. Faritra efatra eto Madagasikara moa no ahitana io soritra aretina io, Analamanga, Vakinakaratra ary faritra roa ny Fianarantsoa amin'ny maharetina azy dia mifindra ny biby rehetra ity hemoparasita ity. Efa misy amin'izao fotoana izao ny fandraisana ndraikitry ny fanjakana manoloana ireo omby marary ireo ny talet general ny fiompiana amin'ny alalan'ny fonds d'urgence natokany ministera izay ividianana fanafody. Mikaelandy Anjaka Rova Randriamiaingison. Atreto, araka ny vokapikaroan'ireo laboratoara misana ny fitsaboana biby sy ny Institut Pasteur dia voamarina fa hemoparasita no aretina mahazo ny omby any amin'ny faritry Vakinakaratra iny, mandoso mivalana ny endrika isehony. Azo tsaboana tsara io aretina io satria 5.7 tamin'ireo omby manarary ireo no efa sitrana, izany hoe mbola misy eo amin'ny 5.7 eo no manaraka fitsaboana ankehitriny. Notsipiany talet general ny fiompiana fa tsy misy fiatraikany amin'ny hena sy ny ronono io aretina mahazo ny omby io saingy miaina kosa ny famokarany ronono. Ny fiantraikany amin'ny lafo fiompiana ny productivité an'le omby no miena, izany hoe raha ohatra ka omby natao amokatra ronono le izy a de somary miaina ny vokatra ronono fa rehefa sitrana izy a ohatrany zava-mananaina sitrana rehetra mireprendre tsikelikely any ny production laitière. De ohatran'izay indray raha ohatra ka omby izy destiné amin'ny production de viande de ny croissance no somary miadana aloha mandritra n'izy miatrika an'le aretina fa rehefa aveo izy miverina mahazo aina ihany. Zay zany le izy amin'ny ankapobeny.
ni fepetra raisin'ny fitondram-panjakana koatra an'ilay hoe fanomezana maimaimpoana ny tolodrara omen'ireo veterinaire sanitaire any amin'izay faritra rehetra voankasika, dia misy an'ilay hoe fonds d'urgence ao amin'ny fonds de l'élevage efa mobilisena herinandro mahery kely io zay mba ahafahana mandray an-tanana vidin'ny fanafody, satria raha tsika malala hoe raha mifite ny vokatra ny ronono dia medisianina mahiay ny tantsana ny mpiompy ahafahany mividy an'ilay fanafody izay mitentina any amin'ny fito alina any angamba n'izay isaky ny omby marary a, dia io fonds d'urgence ao amin'ny fonds de l'élevage io no mobilizentsika nanaovantsika acquisitionna médicament. Faritra efatra eto Madagasikara no efa nahitana isorotra retina hemoparazita amin'ny omby io: Analamanga, Vakinakaratra ary faritra roa ny Fianarantsoa. Tranga betsaka indrindra hita treto ny tao Vakinakaratra izay ny 80% ny omby marary ireo. No marihina ihany koa fa tsy mbola voafaritra treto ny poirany aretina. Betsaka ny manao liaison amin'ilay izy le omby vavironona na faran'ny filoham-pirenena no nitondra an'le aretina eto amintsika. Atreto aloha mbola tsy misy confirmation zay sy ny antony natonga ny fitondram-panjakana ary nandray an-tanana mbola ho maimaim-poana ho an'ireo omby rehetra manodidina ny ranomanelatra dia ny mba hiarovana mihitsy an'ireo omby vavy nafarantsika reo mba tsy ho tratra an'ilay aretina. Izay matizy hoe izay ho marary teo manodidina teo dia nezahana ny tsaboana sy ny raisina ny tanana avokoa. Dia ny anamafisana an'ilay izy koa raha ohatra ka avy ao amin'ny le omby vavy beronono fifamanaory le aretina, tokony le omby ao amin'ny fifamanaory ny marary voalohany, kanefany a ny omby ao amin'ny fifamanaory ao tsy misy marary fa samy salama be avokoa. Iroso amin'ny fangalana singa faharoa ihany koa afaka andro vitsy ny mpitsabo biby raha ny tatitra hatrany. Raha tsy ahivina, tamin'ity taona ity ihany koa no nahitana ny fièvre de la vallée du rift aretina izay nahazo ny omby ihany koa izany. Ny distrika ny Moramanga no nahitana izany voalohany sy nahitana tranga betsaka ihany koa. Efa afaka milamitsaina ihany moa zany ny mpiompy satria efa miezaka ny fitondram-panjakana na dia eo aza ny ataontsika hoe aya maro samihafa amin'izao fotoana izao. Fa rehefa miresaka an'izay ihany tsika le vidikena koa ireo olona efa tena enjana, asa manao hoana ny mety ho fandraisana fepetra manoloana izay tafiditra ao anatin'ny vidin'ny entana ilain'ny olona amin'ny andavanandro moa zany a, izay nahitana fiakarany amin'izao fotoana zao efa misy hatrany amin'ny 50% ihany koa ny atody sy ny sisam-bola. Sujet hafa ho resantsika anatin'ny fampalalam-baovao zay fa tsy androany. Tsy fandriam-pahalemana tsy misy ny lasitra araka ny lalàna manoana mivantana ireo olona voapanga hojiola na piraitsy kombakomba aminy hoy ny filohan'ny antoko monimana prime ministra teo aloha monja roa indefo ahinona vao mainka hiteraka disadisa eny amin'ny fiarahamonina ny opération mandeha amin'izao fotoana izao miantso kongresy lehibe amahana ity olona ny tsy fandriam-pahalemana ity izy tamin'ny fanaokevitra izay nataony androany tao amin'ny pejy ny manokana teo amin'ny tambajotra sosialy. Jasela anjara feno andro raharomanana. Fanazavana avy amin'ny mponina iray avy any amin'ny faritra Bongolavy iny tonga eto an-drenivohitra. Tsy alina intsony fa atoandro be nanary no misy jiolahy manafika tsy misarotava mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika manao andihany ampolony any amin'ny toerana misy azy ireo. Alainy avokoa na ny ombo na ny vola na firavaka sarobidy, ankoatr'izay mamono olona ireo jiolahy. Nisy fotoana tonga teo amin'ny tanàna iray nasain'ireo jiolahy no tetehany fokon'olona nandrahoana tao anaty vilany ny vatan'ilay olona iray avy notifirina izy ireo raha ny fitantarany oponina avy any an-toerana io izay tsy nanaiky ny alaina sary na alaina feo no ny tahotra. Notsipihiny prime ministra teo aloha monja roa indefy ny fahamafisan'ny irifiry iainany oponina any ambanivohitra io tao anatin'ny fizaram-baovao nataony tao amin'ny tambazotra sosialy Facebook. Tsy misy vanina ny asa fiariana, efa betsaka ny operasion no taterahana kanefa mbola manafika ihany ny jiolahy ho izy. Raha ny vaovao na be resaka tato ato, misy ilay atao hoe lista noira, lista ireo olona voapanga ho jiolahy izy io eny ampelatanany miaramila ary ataon'izy ireo izay azona ilay olona tonga de vonoana avy hatrany raha ny fitantarany fianakavian'ireo efa lasibatra. Notsipihany ity mpanao politika no sady efa prime ministra teo aloha ity fa tsy misy lasitra araka ny lalàna ny fandravetana lista noira. Ahina ho ampiasain'ny olom-boafidy sasantsasany anilihana ny olona mety ho afaka mifaninana amindry zareo amin'ny fifidianana. Matetika ireo tompona andraikim-panjakana ireo no manome io lista io amin'ny alalan'ny angotsoniany fokon'olona.
ny tena hina anatin'izany dia indraindray misy olona tsy meloka isan'ny rovonoina. Tsy vita ny vonoina fa alaina ny fananany toy ny omby sy ny tany. Tranga efa niantsonin'ireo fianakaviany maty no vonoina avy any amin'ny faritra Menabe iny mpanao gazety hoe inona ny tena marina. Manoloana ity olona ny tsy fandriam-pahalemana tsy voavahy ity, miantso kongresy nasionaly monja roa indefo amin'ny volana desambra ho avy izao. Asaina amin'izany isika mpiarehetra voakasika ity tsy fandriam-pahalemana ity avy amin'ny foko 800 ary asaintsika amin'izany ihany koa ny fiadidiana ny repoblika, ny governemanta, fa indrindra ny ministeran'ny fiompiana, atitany, foloalindahy, fitsarana, ny sekretera mpanjakana misahana ny zandarimaria, pirenena, sinsisa. Ny akademia malagasy, ny solontena avy amin'ny hervelona eto amin'ny firenena. Ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana miahy ny kolokoly, ny famokarana eny ambany vohatra sy ny tsy fandriam-pahalemana toy ny justice epe, ny fiakata sy ny sisa. Ny fametrahana ny fiahiana ambany vohitra hitovilenta amin'ny fandraharahana ambony vohitra ka omena lanja sahala amin'ireo mpampiasa vola vahiny fa tsy atao valalanamboa ka ny any tena rafesina sipotehina ny any hafa omena hasiny. Tsy aivina fa vely rano voalohany amin'ireo 350 nandreseny ny filohan'ny rajoe lalatra ny malagasy fidy azy tamin'ny fampielezan-kevitra ny fandriam-pahalemana. Mpanao politika sy mpandinika fiarahamonina maro no efa nandroso-kevitra hoe ny famoronana asany tokony atao lohalarana fa rehefa misy asa ivelomana ny olona dia foana ho azy ny asan-jiolahy. Famoronana asa izay vely rano afako mbola miandry fanatanterahana amin'izao. Ny velorano hafa koatran'izay efa noresantsika tao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Fatapahan'ny rano eto andrenivohitra, nisy fitokonana teny Ambatomaro ny hariva teo araka ny vaovao voaray avy any an-toerana. Mpianatry ny oniversite moa ny NMCT moa no nitarika izany fihetsiketsehana izany vokatry ny fahatapahan'ny rano efa ho herinandro maromaro izao. Raikitra ny fanakanan-dalana, fandorana kodiarana, tsy mbola nahazahoana fanampam-baovao moa ny toy an'izany hetsika izany namana Jasiel izay mifandray amin'izy ireo ihany koa dia ao ambadika ao mikarakara nyity fampalalam-baovao ity a. Iverenantsika raha pitso ny antsipirian'izany. Fa miresaka rano ihanytsika, famatsiana rano sy herinaratra. Tsy miodinaraka ny tokony ho izy ny tobo famokarana ho andekaleka ny 60% n'izany sisa ny vokatra azo nomena amin'izao fotoana izao a, manoloana ny tsy fampin'ny rano zany. Ho anatin'izay moa dia mandatsaka orana artifisialy ny jirama sy ny ministera ho an'ny omaly manodidina an'izay orana izay fotsiny. Faritra maromaro manodidina n'Antananarivo nanantena mba ho lena kanefa tsy lena zany tao anatin'izay orana omaly zay. Nanomboka androany dia izany orana zany a, fa ho nanomboka omaly a dia aharitra eo amin'ny efatrandro izara roa moa zany a ny ampahany ho an'Antananarivo sy manodidina. Atao mahazo amin'ireo farihy mamatsy rano an'Antananarivo, Imamba sy Sony Fotovorona ary tsy azo mpaniry. Ny faharoa kosa dia atao eny andekaleka anodidina ny toby famokarana herinaratra. Raha ity ilay omaly teto andrenivohitra sy ny manodidina dia mbola rotsakorana natoraly iny. Izay zany le fanazavana fa tsy mbola iny le provoke le omaly iny zany fa nazaha koa diso teto amin'ny plateau dia nanipika mihitsy zany ny teknisiana hoe manomboka androany io ary toy ao anatin'ny efatrandro. Fanazavana ny taleo anevi ny jirama. De lafo de lafo. Lafo de lafo lay izy. Ary de manentana ny vahoaka rehetrarehetra ikajy ny tontolo iainana satria tena ezaka mafy ho an'ny orinasa sy ho an'ny firenena, ho an'ny mpitantana ny fanaovana hetsika ohatra izao. Nefa zavatra azo ialana amin'ny alalan'ny fikajiana ny ala sy ny tontolo iainana. Ye, izay ny amin'iny fanazavana iny. Ipita eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika avy hatrany dia baolina kitra. Baolina kitra fa ny fotoana moa efa mandeha ihany a. No sazian'ny fitsarana igadra sazy miantona herintaona miampionotra 5700 euro a.
ilay kita mbola kita frantsay Karim Benzema resaka firaisana tsikombakomba no fanaovana karazana chantage moa zany a ny atra tamin'ny namana tao amin'ny ekipa ny frantsa ihany a no mahavoasaringotra azy amin'ny tamin'ny taona 5:18 no nanomboka andraraha nisy olona niantso Mathieu mpilalao ireo niaraka taminy tamin'izany isandreo nandrafitra ny ekipa pirenena frantsay hoe manana ny sary mamao fady kasikazy sy ny vadiny a nandrahoany olona io a fa raha tsy manome 100,000 euros ary ny hoe ray etso euro a dia ho aparitany ny sary rehefa nandeha moa nyfamitorona taty ariana dia hoe isandreo olona voatonona ny anaran'ny Karim Benzema afaka hatrany tamin'ireo an-tanatohatra samihafa efa vita moa zany a izy a fa dia androany a no nivoaka ity didy mahavoasazy azy ity mazava ho azy fa dia napakatra andraraha amin'ny ambaratonga pitsarana voavy kokoa ity mpilalao frantsay ity marihana fa efa nisy ny mpilalao frantsay hafa I Benjamin Mendy zany a tazomina mponja any Angletera amin'izao fotoana izao raharaha fanararotana aranofo indray a no na voaroroy azy maresaka ny ivelany hatrany a fanoizana ny andehany manaraka amin'ny fanaovana vaksiny a ny fanaovana arovava orona any frantsa efa toan'ny fitondrana amin'izao fotoana izao zany any indray no tena imasony ny tompona andraikitra raha ny antontany tsafarany dia 4,500 ireo mitondra ny tsy mikaretina ny aretina COVID-19 zany a tao anatin'ny 4,000 fotsiny 3,000 no vota ao anatin'ny 4,000 tao Frantsa tao a ho amin'ny toeram-pianarana dia mahery ny 5,000 ireo tsy maintsy nakatona amin'izao fotoana izao raha ny fanazavany ny ministry ny fampianarana frantsay nao mafisina ny fanaovana vaksiny nao mafisina ny fijerenan'ireo passe sanitaire mandray anjara amin'ny fanaovana ny filankevitry ministra mpitaindavitra hatrany ny prime ministra Jean Castex izay isan'ny voan'ity aretina ity ihany koa any Etats-Unis kosa indray ao anatin'izany rehetra izany dia nanapa-kevitra ny ampiasa ny tahiriny rehetra amin'ny solika na ny solitany ao aminy ny filo amerikana Joe Biden no fanapa-kevitra izay noraisiny ho fitsinjovana ny vahoaka amerikana mba hampidina zany ny vidin'ny petrola amin'izao fotoana izao izay midangana tsy fahita firy moa nitranga toy izao hoe mampiasa ny tahiry tsolika ao amin'ny firenena amerikana saingy eto dia ny filan'ny mponina sy ny fitsinjovana ny fahefamy vidina izy ireo no antony izany fanapaha-kevitra stratejika no raisin'ny filoha amerikana Joe Biden izany nandray fanapaha-kevitra mitovy amin'izany ihany koa ankilan'izay ireo firenena lehibe sy matanjaka Inde, Chine, Corée Atsimo ary zareo any Royaume-Uni fanampanazavana tsy mbola nisy toy izao tao Etats-Unis fanapaha-kevitra izay ampisehony Joe Biden amin'ny vahoaka ao aminy fa manana mpitondra mitsinjo ny vahoaka ny Amerika ary tsy manavaka faripiainana araka izany dia barily tsolika miisa 50 tapitrisa no nalainy tao anatin'ny tahiry 4,000 ora mialohan'ny fankalazana ny fetin'ny Thanksgiving ho andreo Amerikana tsisy fidinana eny eo anefa ity fanapahariana solika ao amin'ny tahiry ity fa kosa isy fiatraikana amin'ny vidiny izany ho an'ny mpampiasa fanapaha-kevitra entitra sy matotra no nraisin'ny Joe Biden nandritra ny fandraisam-pitenenany tao amin'ny Maison Blanche nanameloka ireo mpandraharaha-tsolika kosa ankilan'izay ny filoha amerikana satria fototra izay fiakarana izay solika izay izy ireo tao anatin'ny heritaona farany izay raha nataony kajy dia nahitana fidinany 100% ny vidin-tsolika teo amin'ny tsena iraisam-pirenena saingy ho an'ny mpanjara kosa tsy nahitana fihetsehany izany ho ny filoha amerikana mandany vola kely araka izany ireto orinasa mpisehatra amin'ny solika ireto nefa mahazo tombony ambony tsy azo ekena ny ady ankafetsehana toy izany hatramin'izay tsy mbola nikitika ny tahiry toy izao ny firenena amerikana raha ny lafiny ara-tsolika anjerena isan'ireo firenena mpanafatra solika matanjaka indrindra maneran-tany ry zareo amerikana izay manana tahiry eo amin'ny 5-7 tapitrisa barily eo tsy amerikana ireraka izany no nandray fanapa-kevitra toy izao fa nanaraka azy eo ihany koa I Chine, Inde, Corée Atsimo ary zareo ao Royaume-Uni tapitra ny fampalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany azadino ny fotoanantsika rahapitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko
Batimax.